isaorana trany ianao manaraka tsy tapaka ny fahitalavitra amin'ny Maty TV amin'izao sabotsy 7 ny volana septambra 2024 izao. Avy nanaraka ny fampalalam-baovao tsika teo dia tsy alalavitra izay fa mbola fandarana izay vokariny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Maty TV antrany no arahantsika dia ny fandarana mahendrika izany. Miarabanao izay mbola tafiaraka aminay ary manasanao mitiavana ary anaraka hatramin'ny farany fandarana izay entina amintsika amin'ity takariva ity. Entina indrindra ary ianao itsidika ny Inde amin'ity fandididiana isantarana ny fandarana ity firenena izay nahitana foroborobona ara-toekarena tokoa raika amin'ny 70 taona aty aoriana nazahoan'ny fahaleovantenany. Anisan'ireo tanàna miavaka ao Inde indrindra ary Hyderabad izay renivohitry Talengana ka ity tanàna ity indrindra no ampahafantariny namana vola ravoavy amintsika ao anatin'ity sary sy fanadidiana ity. Inde anisan'ny firenena faharoa betsaka olona indrindra maneran-tany no hitondranay anao ao anatin'ity fanadihadiana ity. Hyderabad no hitondranay anao no mampiavaka ny Inde dia hita amin'ireo toerana roa ireo ary anasanay anao ny anarak'izany. Firenena federaly Inde ary ahitana fanjakana 7 ka Italingana no zandriny indrindra. Ny rojona 14 no nijoro Italingana izay eo fovoany atsinana ny Inde no misy azy. Ny refy 704 sy 100 kilometatra toradroa Italingana ary Hyderabad andrenivohitra. Na dia zandriny indrindra azy ity toerana dia miroborobo ny toe-karena 7 isanjato hatramin'ny 8 isanjato ny fitombony ary-karena ny Italingana isan-taona. Simultaneously manufacture. Simultanément, les secteurs de services et les secteurs de manufacture sont des secteurs qui ont créé leur propre niche dans l'état de Hyderabad. Nous sommes l'un des états les plus progressifs du pays, de l'Inde. En ce qui concerne, nous sommes l'un des états les plus progressifs de l'Inde en ce qui concerne le bien-être et les assistances sociales fournis par le gouvernement pour les populations générales. Nous avons des programmes écologiques aussi pour augmenter la verdure dans l'état de Telangana. Et cette initiative comme Harit Haran, ça c'est pour la réforestation de l'état de Telangana. Zanatany Anglisy Inde araka amin'ny 70 taona aty aorian'ny fahaleovantenany firenena fahaenina matanjaka raha toe-karena indrindra tany izy. Atao anatin'ny 30 taona farany dia tsy nitsahatra nazo aina ny toe-karena indiana manomboka ny taona 20 no niainga ny fivoarana raha toe-karena ary tsy nitsahatra nivoatra izany. Ny fandarana Samek in India izay natomboka tamin'ny 14 no nampiakatra ny indostria indiana. Teo anelanelany taona 12 17 dia tafiakatra 10 isanjato ny fitombony ary-karena indiana. Hyderabad dia anisan'ny tanàna manana fitombona ara-toe-karena mihazakazaka raha ahitana taratra ny fandrosoana ara-toe-karena ny Inde. Folo tapitrisa ny mponina ao Hyderabad manome tosika ny toe-karena eto ny fisian'ireo indostria sy ny orinasa tsy miankina goavana. Akoatra ny fisian'ny Tata Consultancy Services izay miasa ho an'ny fanamboarana logiciel samihafa ary mampiasa olona hatrany amin'ny 2,4 miorina eto Hyderabad ny Genome Valley izay fitoeram-pikarohana momba ny fanafody sy ny vaksiny. Zareo indiana dia manome lanja be dia be ny resaka fikarohana ho an'ny fampandrosoana nandritra ny fitsidiana teto Inde dia anisan'ny fitoerana anankiray ngeza be eto Hyderabad ny eto amin'ny Valley Genome. Be dia be ny orinasa momba ny fanafody manao fikarohana eto ary mipetraka eto ary anisan'ny toerana lehibe izy satria manana lanjany eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena tsy ho an'ny Inde ihany ny vokariny eto ny fikarohana fa hoany izao tontolo izao mihitsy. Orinasa vahiny ary indiana miasa ho an'ny fikarohana momba ny fanafody sy vaksiny dia manana fobe-pikarohana eto. Iray amin'ireo orinasa manao fikarohana eto Genome Valley Innovatis izay anisan'ny mpamokatra fanafody malaza eran-tany. Raha ny fanazavana dia ny fikarohana mikasika ireo fanafody adina amin'ny aretina lehibe toy ny cancer no tena iasan'ny Innovatis eto. Sold to GSK. What is that? Over the counter, ce sont des médicaments qui sont disponibles
par exemple, vous n'avez pas besoin d'une prescription d'un docteur. Okay, c'est un médicament OTC. Okay? Donc, ce domaine-là, le domaine des médicaments OTC, Novartis l'a donné à GSK. Okay? Donc, Novartis, maintenant, il se concentre exclusivement sur des grandes maladies, par exemple le cancer. Ce qu'ils font ici, ça c'est tout simplement la recherche et le développement. Par exemple, s'ils travaillent sur une nouvelle molécule à développer pour une maladie quelconque, par exemple le cancer, donc ça se passe ici. Ça c'est un centre global pour Novartis. Miroboroby ihany koa ny famokarana start-up na ireo mpandrara vo mitsiry eto Hyderabad. Anisan'ny fitoerana mamokatra start-up eto Hyderabad Tea Hub. So we'll start taking... Nous allons faire un tour de Tea Hub et nous allons regarder comment les startups fonctionnent, quels sont les produits. Par exemple, nous allons aussi regarder certains produits des startups et nous allons en fait faire un tour des startups. Mikaroka vokatra ilain'ny fiarahamonina ary ilaina maneran-tany ary tantanana ireo navita dingana tamin'ny fikarohana ho lasa mpandrarano antom-pisiany ny Tea Hub. Ny fikarohana momba ny fahasalamana, ny teknôlôjia, ny informatika no anisan'ny fantohan'ny fikarohana eto. Anisan'ny vokatra sangany hita eto ohatra ity famataranandro izay manaraka ny fihetsiky ny vatana ity. Ah oui, c'est sûr. It's a shorter people. déjà commercialisé. Already commercialized. Yeah, already on Amazon. Ah, ça c'est disponible à Amazon. Ny taona 720 no niorina ny fitoerana ity ary tanora mpandrara hatrany amin'ny 20 no efa mivoaka teto. Matanjaka ny fiara-miasa eo amin'ny tsy miankina sy ny fanjakana ao Inde. Ny fanamboarana fotodrafitrasa lehibe ao Hyderabad toy ny fanamboarana ny metro sy ny saranam-piaramanidina dia vokatra izay avokoa. Mikasika ny fanamboarana ny metro manokana dia mirefy 2.70 kilometatra dia anisan'ny tetikasa lehibe izay niarahan'ny fanjakana sy ny tsy miankina. Miavaka ny endrika nanaovana ny metro eto satria tsy ambany tany no nanaovana azy fa ivelany. Dans les villes déjà développées, ça c'est pas en fait possible de créer des métros souterrains. Oui. Ça c'est soit vous complétez la métro complètement souterrain ou le métro surélevé et ça sera plus facile de les mélanger en fait. À Hyderabad, il y a plusieurs raisons pour lesquelles nous avons choisi le métro surélevé aérien. Première, ça c'est que le terrain, ça c'est très dur. Et la deuxième raison, ça c'est bien sûr le finance et le métro souterrain, ça c'est 3 fois plus cher que le métro surélevé. Ny fanatsarana ny saranam-piaramanidina Hyderabad ihany koa dia vokatry ny fiara-miasa teo amin'ny fanjakana sy ny tsy miankina 3.800 ny fampiasam-bola tamin'ny fanamboarana dia ny hangar 2.800 ny Malaysia Airports ary 2.800 ny gouvernementa indiana ary 3.800 any fanjakana Telangana. Amin'izao fotoana izao dia afaka mandray mpandeha hatrany amin'ny 20 tapitrisa isan-taona ny saranam-piaramanidina ny Hyderabad.
mitahiry vakoka tsy manam-paharoa ary mezaka mampiroborobo ny fizahantany Hyderabad. Anisany ahafantarana azy ny fisian'ny Charminar izay naoriny Mohamed Quli Qutb ny taona 1995 taorian'ny fataperany valandraitina pesta izay nandripaka olona maro tany an-toerana. Arc de Triomphe mirefy 950 metatra ary 30 metatra ny velarany ary entin'ny kolonna 4 ny Charminar izay famantarana ny Hyderabad. Ankoatra io dia manana ny Falkenoma Palace izay lapan'ny mpanjaka izay niorina tamin'ny taona 1770 izy ireo. Midadasika amin'ny 430 hektara ity lapi ity ary ahitana zaridaina samihafa. Fifanangaroana rafitrano avy any Azia sy Europa ny Falkenoma Palace. Marbre italiana azo avy any Allemagne ary haingon-trano avy any Frantsa no hiteto. Miendrika maingoka ny vatan'ny trano ary ahitana efitrano 7 sy 300. Des palais comme les palais européens en Inde. Et donc, lui, il a pensé, le Premier ministre, il a pensé de construire un palais avec les idées influencées par des palais européens. Il voulait reproduire le paradis dans la ville de Hyderabad. Et donc, pour créer l'ambiance du paradis à la terre dans la ville de Hyderabad, il a choisi les thèmes grecs. La façade de ce palais s'est inspirée par les façades grecques. Et à l'intérieur du palais, vous allez voir des entités du paradis, par exemple. Donc, vous allez voir des personnages de la mythologie grecque. Vous pouvez regarder des aigles, des poissons, des étoiles, le soleil et tout ça. À l'intérieur. Folo taona ny nandroenany ity lapi ity ary amin'izao fotoana izao dia natao ho trano fandraisam-bahiny avolenta ny eto ka ny groupe d'âge no mitazona azy. Ankoatr'izay tanàna ny famokarana horonan-tsary ihany koa Hyderabad amin'ny alalan'ny fisian'ny Ramoji Film Park. Fantatra amin'ny sian'ny sarimihetsika indiana atsipela atin'ny izay azo Oscar imboary ahafantarana azy manerana film io ankoatran'izay mamokatra be dia be eto amin'ity toerany ty anisany hoe toerana anankiray fanovanana film indiana eto amin'ny Ramoji Film izao dia matetika hitsidika an'ilay toerana tetzay. Niorina ny taona 1970 ny Ramoji Film Park ary mahatratra 470 hektara ny velarany. Ahitana toerana 770 ahafana manodina horonan-tsary ny eto. Mamokatra horonan-tsary 3,800 taona ny Ramoji Film. Bahubali 1 et 2, Chennai Express, Singan, Robocrocodile 2 et Nightfall no anisany horonan-tsary malaza nahodina teto. Vous savez, moi j'étais élevé. Le film indien a contribué à mon éducation. Le film indien a contribué à mon éducation. Quand j'étais enfant, j'ai fuyé même la classe pour aller voir le film indien. Et aujourd'hui, je suis vraiment très ravi de venir voir le studio, le lieu où la majorité des films indiens étaient tournés. Donc c'est vraiment une grande émotion pour moi de venir aujourd'hui voir de près le film Je connais beaucoup de films, des milliers de films, presque tous les films de grands acteurs tels que Amitabh Bachchan, Mithun Chakraborty, Jitendra, Dharmendra, Shatrughan Sinha, tous les grands acteurs indiens je connais presque toute leur filmographie. Ankoatran'ny fanodinana horonan-tsary samihafa dia anisan'ny toerana mpizahatany ihany koa ny
eto Ramoji Film nanomboka tamin'ny taona 1970 maro be ireo indiana manao fitsidiana eto ary eto ihany koa dia toerana anaovan'izareo fety mandray lanonana samihafa ary ao an-tsara iny fa tena mafinaritra feno zaridaina eto ity toerana Ramoji Film ity. Satria tena ilaina amin'ny fandinana horonan-tsara indiana ny zaridaina dia manana zaridaina tsara tarehy karazan-roapolo amby zato i Ramoji Film. Izay ny voadalana afaka natolotra nareo tamin'ny fitsidianay teto Inde isaorana BDB nahafahana nanatanteraka Lydie tamin'ity ny gouvernement indiana indrindra ny masovoan'ny Inde ao Madagasikara dia misaotra betsaka anao ihany koa nijery sy nanaraka ny fandaharana dia amin'ny manaraka indray veloma. Izay ny mikasika ny tanàna ny Hyderabad izay hita tokoa fa tanàna miavaka ary manana ny maizy azy fa fanadidina afatanteraka kosa indray no entina amintsika manaraka tsy sakana velively ahafahana mivoatra eo amin'ny fiainana ny fahasembanana ara-batana tosika kely fotsiny dia ampy isandratan'ireny olona ireny toy ny ataon'ny centre sembana mijoro araka izao fanazavana sy ny andindiny izay hoentina amintsika ao anatin'ity sary manaraka izao ity. Ny centre sembana mijoro na CSM izay manana ny foibeny eny Ambohibao dia iray amin'ireny vondrona mandray amin'ny tanana ny sembana ireny izay feno 12 taona ankehitriny eo ambany fitantanan-Andramatoa Razafinjato Fela sy ny vadiny izay sady mpanorona ny centre ihany koa. Tsy ampambambana no itenenako fa mahafinaritra ny asa na eo amin'ny fifandraisana amin'ny mpianatra na ndray aman-dreny ny samy mpiasa indrindrindrindra amin'ny mpitarika dia azo lazaina hoe tena mahafinaritra ary izay no natamanana nandritra izay taona maro zay teto amin'ny centre sembana mijoro. Tiako asongadina kely nanamarika anay tamin'ity taona 2024 ity dia ny nandehananay tamin'ny volana marsa teo tany Ampitan-dranomasina tany Lyon raha ny marimarina kokoa namonjy formation izy io tsy hoe formation fotsiny fa tena hoe nandray nahita lesona azo antsoahana mihitsy ny tety an'ireo toerana ahitana ankizy
ibalana fahasembanana sy tanora zany de tena hoe nandraitraikefa ary ny tena nafinaritra tam'le izy rehefa miverina avany zay de tena tonga de nampiarinay avy hatrany zany ny zavatra hitanay tany raisiko ohatra vitsivitsy fotsiny hoe raha manaraka tsara ny saritsika de mahita hoe misy zaza napetraka amin'ny tamina verticalisateur iny verticalisateur iny de efa nanananay ela be fa tany nahitanay fomba fampiasana anazy de nampiarinay le izy tonga teto faharoa manarakarak'izay ohatra anankiray koa raisiko zany hoe dosinay zany de ambany ka rehefa mampandro ankizy zay de somary miondrika be rehefa mampandro ankizy kanefany rehefa nahita tany zay de nandray lesona koa de nampiarinay le satria hoe ay tsy voatery hoe anana dosy ohatrany any andafy zahay fa nisy fomba afaka natao de nametraka chaise zany zay chaise de jardin napetraka tao amin'ny dosy de mba tsy miondrika be na le ankizy ary tsy sahirana be koa tao amin'ny dosy. Sembana mijoro aloha de tena nahafapo 100% zay aloha de teneniko mihitsy ny marina satria na ny zanako ary une fois izy hoe tsy mandeha aty fa hoe saziko fa misy tsy mety ataony de tena tsy manaiky mihitsy izy ary ny fahitako ny centre de tena azon'ny ankizy ato daholo ny zavatra rehetra azon'ny ankizy any an-trano ny ankizy salama zany ohatrohatra mba itenenako amin'ny hoe raha ohatra zao ka mandeha excursion ny ankizy mandeha kory zareo misy fête anniversaire mifetery zareo manao inona kory mandeha colonie mandeha zareo ka ny ankizy zany tsy hoe sembana de hoe atokatokana fa mizohirany zavatra azony rehetrarehetra salama ny mpianatra ato ary na cadre na confort de tena ara-dalàna mihitsy ny azy. Le centre Sembana Mijoro dispense aussi une formation professionnelle pour les jeunes handicapés. 4 modules sont proposés: informatique, couture, pâtisserie, charcuterie. Tena mpenduana de fonalako tsy nahakotrany nanora sinamakytena ankehitriny nefa nony fitiakotaramantrebana mijoro de afaka taoena nanita pararana io pararana afo mitita mihoatra nole efa nenarako tany ivelany mahafapo mety aminahy mahavelana ihany koa. En ce qui concerne l'insertion professionnelle, le centre Sembana Mijoro a mis en place un atelier de couture qui emploie des femmes handicapées. L'atelier fait du sur-mesure et confectionne des vêtements de travail. Parmi ses clients, on peut citer la styliste Jomatana qui confie au centre Sembana Mijoro la production de sa collection Lambaouani. Nous, on travaille ensemble par rapport à ça, et comme vous voyez, la robe Wund, par exemple, celui-là, c'est fait par des gens dans le centre, c'est-à-dire les gens qui voient pas, les gens qui n'attendent pas, les gens qui n'arrivent pas à se mettre debout. Pourtant, ils arrivent quand même à fabriquer quelque chose de bien, de merveilleux, joli, bien fait. Donc pour nous, c'est très important de travailler avec l'association parce que voilà, ça donne ça. Par rapport aux autres, par rapport aux couturières qui sont partout, là, on préfère largement travailler avec eux parce qu'ils sont à temps, bien soignés et bien présentés, en fait, la collection. Mba ahafahan'ny CSM mihodina nefa hikarakarana ny sembana dia ilaina tokoa ny mpanohana rabola. Centre Sembana Mijoro koa zany dia efa 5 taona zay no nijoroany. Ary mankalaza an'izay efa 5 taona zay mihitsy zay amin'ny tamin'ity zany taona 2024 nihodina soamantsara ny centre Sembana Mijoro zany hatramin'izay satria nisy ireo fanampiana azo avy amin'ny malalan-tanana.
izany hoe misy mpamatsy vola zany a manampy anay zany amin'ny fanatanteranay ny asa. Ireo mpamatsy vola ireo nefa zany a tsy hoe mijanona mitoetra mahatoky aminay foana fa mandalo a dia manao izay azony atao a dia lasa ohatra hiatrany hatrany zany mandridrizay a 10 zay. Ankoatran'izay a dia atao amin'ny centre Tsimbanombotsoro ny misy ny fandraisana anjara ny ankizy tanora zany a beazinato tahaka ny amin'ny centre rehetrarehetra satria raha malala fa raha neto Madagasikara tsy misy ny fanampian'ny fanjakana mazava loatra zany fa tsy maintsy misy ny fandraisana anjara anireo zany a bénéficiaire mba ahafahana mampiodina zany a ny fikambanana. Ankoatran'izay ihany koa centre Tsimbanombotsoro indray mandeha isan-taona dia manao levée de fonds zay amin'ny alalan'ny déjeuner de solidarité. Io levée de fonds ataonay isan-taona io zany a dia ahafahanay zany mahazo any amin'ny 12 millions d'ariary net hoe zany a de bénéfice de recette zany a ahafahanay zany mampiodina zany ny fikambanana. Dia ankoatran'izay moa zany satria marina tokoa ny tena teo mipetraka foana ilay fanontaniana hoe ahoana ny ahafahana mampiodina ohatran'izay misy tokoa mpamatsy vola nanontany anay an'izay nahita izy fa tsara ilay asa ataon'ny centre Tsimbanombotsoro ka nampirisika anay izy hitady tetika asa anankiray zany izay ahafahan'ny centre Tsimbanombotsoro hoe manana loharanom-bola amin'izay zany a tsy hoe voatery hitehitra foana amin'ny fanampian'ny olona. Dia izay indrindra zany nanaovanay an'izay le hoe projet d'autonomisation ny centre Tsimbanombotsoro zay ary sorana n'Andriamanitra zany fa tanteraka soamantsara sy projet d'autonomisation zay satria dia nahazo trano vaovao zany ny centre Tsimbanombotsoro Analamahitsy izay toerana zany toeram-piasan'ny olona manana fahasembanana ka ny asa ataonao zany dia mampidi-bola ho an'ny fikambanana. Anokatra restaurant zay ihany ary manana atelier boutique de nature zany. Ireo asa ireo zany dia sokatra ho an'ny dalobe afaka mihinanao ianao manjifa mandoa vola tahaka ny any amin'ny restaurant rehetra, mividy akanjo mampanao akanjo tahaka ny any amin'ireny hoe mpanjatra rehetrarehetra reny. Volazo amin'izany zany mazava loatra ankoatrany hoe anakaramana ny ankizy dia entina ampiodinana centre Tsimbanombotsoro. Ny ampahany misy hefitra vitsivitsy maromaro ihany koa eny Analamahitsy zany ampalifainay zany ho an'ny olona ho an'ny orinasa dia miofatrano amin'izany koa dia entina zany aleva arotsaka ao anatin'ny kitapobola amin'ny fikambanana ahafahanay zany mampiodina zany ilay asa ataon'ny fikambanana. Tahak'izay zany no ahafahan'ny centre Tsimbanombotsoro zany mamita ny asany hatramin'izay zany ka momba izay fahaleovan-tena ara-bola izay indrindra dia efa amperinasa tokoa ny CSM Analamahitsy amin'ny alalan'ny restaurant. Efa misokatra ihany koa ny magazay fivarotana ny fitafy namboary ny sembana ihany. Ny atiny zany efa misy fizarana asa za moa chef cuisinier misy ny seconde misy ny plombier misy ny responsable de nutrition fotsiny za moa makamo plat en farany ny misy fizarana araka zay misy fizarana asa zay efa misy formel tany amin'ny fomba amin'ny centre Tsimbanombotsoro tany Mobo rehefa formation vany movamasiro mariage tona fa tsy manandao izy miara-miasa ohatra lamina miasa fitaran-tanàna sy tratraraka ny ara-potoana tao. Efa misokatra ihany koa ny magazay fivarotana ny fitafy namboary ny sembana ihany. Ye fomba fanatanterana ny asa moa zany ohatrany hoe ohatran'ny olona rehetra ihany hoe talenta zany le izy dia izay talenta zay zany no amoahana ny asa rehetra mivoaketo na io asa fambolona manokana na io hoe asa hoe commande olona satria manao sur mesure zay dia mandezy ny olona hoe ty modèle ty avoaka dia manatanteraka an'izay zay fa tena hoe amin'izay façon anahafahany manatanteraka azy zany indrindray mety misy fahasarotana kely na dia hoe mandeha médecin na raha hoe fivezivezena amin'ny fahasembanana fa vita foana araka ny tokony misy ny asan'ny olona tanterana entina dia eo azy amin'ny fahasembanana. Ny zavatra rehetrarehetra zany ohatrany hoe hatramin'ny faneraserana amin'ny sembana samy sembana zany dia indraindray na zahay sembana samy sembana dia ohatrany gaga ihany rehefa tena mahita hoe raha ohatra hoe zao hoe mahita jamba zao ianao fa jamba misy mavita masoka mavita manjaitra nefa jamba izy dia misy koa tena malemy ohatrany nay atso tena misy mihitsy hoe hitanana anankiroa ny ray malemy tongony anankiroa ny ray malemy fa mahavita ny asa
asa zaitra izy afaka mitana machine industrielle tena hoe mafy be mandeha aingana be reny izy fa tsy vomihitsy ny mitana inona dia tsy afaka mialaingatangana ohatra ny matanjaka ary vita tsara izy dia indikazay zany tena hoe mitombona mihitsy hoe ohatrany hoe omen'Andriamanitra hery hafa manokana mihitsy hoe hery hoe anafaka fa ohatrany hoe manana hery manokana mihitsy ny fahasembanana hoe ahafahana manatanteraka ny azo ampianarana ho tratran'ny CSM tokoa ary ve izay fanamby aleo tena araboly izay mba tsy antehitra intsony amin'ny mpanohana na mpamatsy vola ny fanirinay zany aloha ny olana tsy ataoko hoe olana le izy zany fa de fiatrehanay satria nanokatra restaurant zay ho araka ny teneniko anareo teo sy nanokatra atelier couture boutique de couture zany mbola mamoraka an'le toerana zany zahay zao dia mbola tsy fantatra marina hoe efa io trano io fitaovana reo ny olona fa ny zava-dehibe zany hatreto zay aloha dia mbola tsy afaka miteny hoe tena tratra tokoa le autonomisation hoe tena navelona tena le vola miditra zany dia tena nafahana miantoka amin'ny fandaniana rehetrarehetra fa mbola fitomboana io ka tsy ataoko hoe olana le izy fa defi anay zany io dia araka lefa le niteneniko teo foana hoe mila mijoro ianao rehefa ao amin'ny baiboly zay hoe misy soratra hoe après avoir mis tout en œuvre tenez zany hoe efa nametraka ny zavatra rehetrarehetra zay dia tazona ny finoana zany eto sisa hoe reo le izy dia manao an'le asa apatokina hoe ho avy tsy kelikely ny client ho atao aminay ary zay manokana zany ny mpiasa ato tsy hoe sanatria hoe fiantranany atao dia zavatra ratsy mitolotra ho an'ny olona fa mezaka mihitsy zany zay manao zavatra tsara raha ao amin'ny restaurant ohatra dia maraka mihitsy zay chef cuisinier fa ny mpanampy anazy na hoe commis de cuisine zany dia olona ho an'ny fahasembanana le tamoravina anaraka fifanana tany aminay tahak'izay ihany koa ohatra ny mpanjaitra zao akanjo anaovako zao ohatra zao dia vokatry ny asa ao anatin'le couture anay zany ka ny fanirinay zany dia hoe ho avy ny mpanjifa ho avy betsaka na eo amin'ny restaurant zay na ao amin'ny couture amin'izay tratra le tanjona hoe autonomisation ny centre sembanamitsolo atreto aloha dia mbola mivelona amin'ny mpamatsy vola sy ny mpanohana hafa izay mandray ny sembana hiasa ao aminy ny CSM mariana fa eto Antananarivo ihany no misy ny CSM fa afa mandray ny sembana rehetra manerana ny nosy ny centre sembanamitsolo zany aloha atreto dia tsy manana etreta aloha zany zay hoe ny anaparitaka azy any amin'ny faritra satria ny ankizy raisinay ato zany dia afaka hoe ny centre sembanamitsolo manana classement dia ny ankizy raisinay ato zany dia afaka hoe ankizy avy any amin'ny faritra ary efa misy mihitsy ary ny ankizy beazina ato ohatra hoe avy any Kalamafony avy any Antsohihy avy any Aveniriveste zavatra ohatr'izay zany dia afaka mandray zany zahay ato afaka hoe manao classement ndray ato le ankizy manaraka fiofanana dia ny antony faharoa koa zany hoe tsy sokafana le izy any amin'ny faritra tsy moramora manko zany mitantana zany toerana ohatran'izao satria be da be ny asa atao dia zay zany hoe aleo manana kelikely fa mahomby voara-maso tsara toy izay hoe hanaparitaka nefa sanatria sao dia mivoana amin'ny tanjony fikambanana no zavatra atao dia hatreto koa zany dia eto Antananarivo no misy ny centre sembanamitsolo fa afaka mandray ny ankizy tanora avy any amin'ny faritra rehetra eto Madagasikara mifandray amin'ny any ivelany ihany koa ny centre sembanamijoro ka misy ny fandehanana any ampita mba hanovozana traikefa zany rehetra zany nototosa dia ao raha marina tokoa aloha raha jenenao fotsy miangatra zany hoe tao anatin'ny 5 taona zay dia azo lazaina hoe nidrokodroko centre sembanamitsolo satria raha hoe nitomboka tamina trano kely tsotsotra zay teny Ambohimanarina zahay ankehitriny zany dia efa misy ny eto Ambobao misy ihany koa ny Analamahitsy ary na ny mpiasa na ny bénéficiaire zany ny ankizy sy ny tanora beazina zany dia mitombo zany isa-taona mipetraka fanontaniana hoe ahoana ny nafahana zany namidana zany asa be da be rehetrarehetra zany tenako manokana aloha zany dia zaho mianatra zany ary navita fianarana ambony zany mivoaka avy tao amin'ny ISCAM dia tsy akaty fotsy ary nanaraka fifarana teo amin'ny sehatry ny fitantarana mihitsy zany no narahako tao dia nampiatra
zay zavatra zay azy zany fa raha manarakarak'izay a ny hitako ihany koa zany tena hoe nampandehany azy dia nisy le conviction le farisin-davitra ny mivady izay filompany spectacle zany aty centre Sembamantsoa ka rehefa ao aminao zany le conviction fa tsy hoe nanao an'ity centre ity fotsiny ianao isesehoana etseroana sanatry mivavy hitadiavam-bola fa tena resy lahatra ianao hoe teanao asa soa ho an'ireo olona manana fahasembanana mitovy aminay zany dia tsapanao mihitsy zany hoe misy koa le fitahina avy amin'Andriamanitra zany mitantana anay zany nahafahanay nahita an'ireo mpanohana hatramin'izay 10 taona zay zany sy ny mbola hoe noavy zany dia tena tsapanay mihitsy zany izy ka raha fitiko zany taolo zany le fahaizamanao zany amin'ny resaka hoe fitantanana dia faharoa manarakarak'izay ny conviction anananao zany dia zay conviction zay tsy hoe nijanona fotsiny anao mitazonina atao fotsiny hoe manitsetra fotsiny anao miteny hoe dia za te hanampy za te nefa nefa mipetraka eo fa tena araka le tena hoe finoana tsy arana sady zarompona dia narahanao araka zany zay finoana zay dia zay zany azo tsena hoe tsy ampatatelikely na hoe secret antia fombiazana zany ataon'ny centre Sembamantsoa ny anapiko azy farany fotsiny ary izay moa zany dia fa ambetriteniko foana tsaraiko amin'ny zanako amin'ny manodidina hoe misy 3S zay zany hoe clé de la réussite za zany mba nahita an'izay amin'ny mba ny déduction nanao méditation amin'ny fiainana fotsiny aho dia hitako hoe savoir faire savoir être ary savoir vivre reo telo reo mila miaraka fa na manam-pahaizana ianao kanefa tsy matanty soka na hoe misy problème dia mitsoka tsy ampy zay ary raha manana heritsaina koa nefa tsy manana fahaiza-manao tsy ampy zay ary raha nananao fahaiza-manao sy ny heritsaina nefa tsy malala fomba dia elan'ny olona koa ianao dia reo telo reo zany savoir faire savoir vivre et savoir être raha tambatra ireo dia azo antoka mihitsy fa tondratsika amin'ny fahofiazana. Eto am-pamaranana dia afa-po daholo ny ray aman-dreny mandefa ny zanany sembana ao amin'ny CSM ary tsara ny vokatra. Tao anatin'izay 10 taona nijoroan'izay dia anjatony maro ny sembana tafitany CSM eo amin'ny fiainana. Centre Sembamantsoa dispense aussi une formation professionnelle pour les jeunes handicapés. 4 modules sont proposés: informatique, couture, pâtisserie, charcuterie. Nanita Parana e Parana Afomita Miosanule Panena Kutane Fran Mafapua ma metemna ma Feranayanko. En ce qui concerne l'insertion professionnelle, le centre Sembamantsoa a mis en place un atelier de couture qui emploie des femmes handicapées. L'atelier fait du sur-mesure et confectionne des vêtements de travail. Parmi ses clients, on peut citer la styliste Tsomatana qui confie au centre Sembamantsoa la production de sa collection Lambaouani. Nous, on travaille ensemble par rapport à ça. Et comme vous voyez, la robe Wund, par exemple, celui-là, c'est fait par des gens
dans le centre, c'est-à-dire les gens qui voient pas, les gens qui n'attendent pas, les gens qui n'arrivent pas à se mettre debout. Pourtant, ils arrivent quand même à fabriquer quelque chose de bien, de merveilleux, joli, bien fait. Donc pour nous, c'est très important de travailler avec l'association parce que voilà, ça donne ça. Par rapport aux autres, par rapport aux couturières qui sont partout, là, on préfère largement travailler avec eux parce qu'ils sont à temps, bien soignés et bien présentés, en fait, la collection. J'étais déjà sensible à tout ce qui concerne le handicap. Moi-même, étant issue d'une famille proche donc du centre Orchidée Blanche, ma famille a toujours accompagné et soutenu les familles avec des enfants à handicap physique, mental ou autre. Donc, après avoir soutenu le centre d'enfants handicapés, j'ai décidé de contribuer encore plus à mon engagement pour réinsérer une femme handicapée dans une de mes entreprises. Donc pour moi, la mission ne s'arrête pas simplement en étant marraine pour une durée limitée. Il faut aussi s'engager et de manière concrète et notamment dans la vie professionnelle. Donc j'ai engagé Fanza en tant que secrétaire administrative dans mon entreprise, tout simplement parce que je trouve que le handicap, en tout cas le handicap physique, n'est nullement un réel handicap à partir du moment où la personne a les compétences, a les capacités d'assurer son poste. Donc pour moi, c'était une continuité de mon engagement et aussi pour donner un modèle, être un exemple de ce que pourrait être une femme engagée et encore plus avec les personnes à handicap. C'est pas compliqué d'avoir engagé Baku dans ma petite entreprise. La condition ou disons ce qui m'avait poussé, c'est que j'avais l'habitude de prendre en charge des jeunes, disons, vulnérables dans différents centres de rééducation. Et quand j'ai découvert Baku, j'ai pas pu résister et je l'ai engagé en espérant qu'il va faire des efforts aussi pour s'intégrer dans le groupe. Et c'est ce qu'elle a fait. Célébration de son 15e anniversaire, le centre Simba Mtsuru se dote d'une nouvelle infrastructure à Analamaïti qui, au rez-de-chaussée, abrite les activités économiques des jeunes handicapés comme cyber, restaurants, ateliers de couture et boutiques, et aux étages des bureaux à louer. Le handicap n'est pas un obstacle à l'épanouissement d'un individu, il faut juste l'accepter et le vivre. tsy sakana tokoa ny fahasembanana arabatana raha iny sary zay vao narantsika teo iny ary manana ny toerany ihany koa ireo manana zay fahasembanana izay eo nivon'ny fiarahamonina indrindra moa eo nivon'ny asa zay sahanin'izy ireo zay ny amin'iny fa resabe atrano kosa ny momba ny daty tokony ankalazana ny taona vaovao malagasy ny tapaky ny volana septambra teo nefa dia tapaka tao ry ny fianambe zay natao tany Fianaratsoa ny daty ankalazana izany taona vaovao malagasy izay iraisana izany toy jerentsika indrindra ary izay fanedidina sy fionana zay natao tany Fianaratsoa mikasika indrindra ny taona vaovao malagasy izay. Ny tsy fisian'ny daty iraisana ankalazana ny taona vaovao malagasy dia anisan'ny olana mbola tsy ankatoavin'ny maro na ny fanjakana republikana ka tsy mahandro tsy asana izany. Efa tamin'ny herotaona lasa teny Ambohimangarova no
efa nisy fanambarana fa samy anao isaparitra mihitsy aza ny vahoaka malagasy mikasika momba ny tombaovao iraisan'ny malagasy io ka ao anatin'ny fandaharana sy ny fenkevitra lehibe mihitsy ny fanehoana ny tombaovao iraisan'ny malagasy na aiza na iza faritra misy azy ka izay no mahatonga ny andrenesana amin'ny ainy aman-jery hoe misy fikarakarana roa samby hafa satria ny fikarakarana ray aman-dreny amin'ny fananganana ny vovonany fa raha tapony raisin'ny ray aman-dreny ara-drazana fa ny fanehoana kosa ny fankalazana sy ny fanaovana karazana lanonana dia ataon'ny vahoaka sy ny mpikarakaraan'izany amin'ny alalan'ny vakoka sy ny sotoavina ary ny kolotsay firenena dinadrindra ny kolotsaina betsileo eto Fianaratsoa. Tinapaky ny ray aman-dreny ara-drazana avy amin'ny foko 2 tao Fianarantsoa ary fa ny 12 septambra no daty ankalazana ny taona vaovao iraisana. Ankoatra ny famaritana io daty iraisana io dia maro ihany koa ny zavatra no tinapaky izy ireo nandritra ny fiaonam-be faharoa natao tany an-toerana ny 12 hatramin'ny 14 septambra lasa teo. Fenkevitry ny vovonam-be ny ray aman-dreny ara-drazana eto Madagasikara. Voalohany, tapaka ho daty tokana sy miovaova isan-taona isaky ny lohataona 12 septambra ny fankalazana ny taom-baovao iraisan'ny malagasy manerana ny nosy mba ho fanomezan-kasina ny fotoana nananganana voalohany ny orombato ny firaisam-pirenena teto Madagasikara sy mba hamora ny handraisan'ny vahoaka malagasy sy aneke ny fanjakana maefa azy ho andro sy fiasana. Faharoa, ny renivohim-paritany Tomasina no andray ny ivo ny fankalazana ny taom-baovao iraisan'ny malagasy andian'ny fahatelo amin'ny taona 2024. Fahatelo, tafajoro teto Fianarantsoa ny filan-kevitra farantapony vovonany ray aman-dreny ara-drazana manerana amin'ny Madagasikara. Faefatra, apetraka ny dinam-piarahamonina eto Madagasikara mba hifehezana ny tany sy ny fanjakana. Fahadimy, tsy maintsy mifanta na mitsitsika na miozona amin'ny tany masina ity araka ny fomba malagasy ireo olom-boafidy sy olom-boatedy hitondra sy hitantana ny firenena mba galatra sy ambotry vahoaka ary varotra tanindrazana. Fahenina, mitaky ny zaraena ny vahoaka malagasy Andriamanjaka amin'ny fanjakana mpanao ampihimamba sy mpanao zaravilana izahay. Fahafito, maso mandidy amin'ny taniny ny ray aman-dreny ara-drazana eo anatrehany fanapahan-kevitra rehetra raisiny fanjakana. Hafatra, mirary koa raha mirary ny filan-kevitry ny farantampony ny vovona ny ray aman-dreny ara-drazana mba hampanjaka ny filongoa na ny fihavanana mandritry ny fifidianana mba tsy ho isy raorao. Natao izao fiarovana ny tombotsoa ambonin'ny firenena sy ny vahoaka malagasy teto Fianarantsoa ny zoma 14 septambra 2024. Nandalo dingana maro vao tonga tamin'izao fanapahan-kevitra izao ireo ray aman-dreny ara-drazana ireo. Anisan'izany ny fiaonam-be nataon'izy ireo teny Ambohimangarova ny volana septambra tamin'ny taondasa. Izay nanapahina fa ny tsinam-bolan'ny 12 septambra ka hatramin'ny 14 septambra 2024 no daty ankalazana ny taona vaovao iraisana ka any amin'ny faritany Fianarantsoa no anaovan'izany araka ny fanapahan-kevitry ny vovonan'ny ray aman-dreny ara-drazana ny 12 septambra 2024 teny Ambohimanga. Tanteraka somatsara zany ary nahafahana namoaka ireo fenkevitra 7 goavana ireo. Ho an'ny Fianaratsoa manokana dia voninahitra ho an'ny ray aman-dreny ara-drazana any toerana ny fandraisana ity fiaonam-be ity. Mitondra vokatsoa ny Fianaratsoa zany fankalazana ny taom-baovao iraisan'ny malagasy zany androandro satria ny foka iran'ny Madagasikara zany tonga eto Dôle makalaza an'io. Zava-dehibe zany satria mandray ireo
ray aman-dreny ara-drazana erany Madagasikara zany tsy moramora fa vitsy ny hoe ahatonga olona be ohatr' zany olona ray aman-dreny ara-drazana ambony de ambony daholo zareo tonga ao ka fa azo lazaina hoe tena fahasoavan-dehibe oan'ny Fianarantsoa io zavatra io satria re ohatrany hoe tourisme tonga akory zareo de mba mitondra zavatra hoentiny koa izy aty amin'ilay raha izay eto Fianarantsoa anay de rehefa ohatra ka io le tsinam-bolana septambra ihany no raisinay bazy ny taom-baovao iraisany malagasy ary azonay antoko io satria tena zavatra tsara ny fifofony ny fandiniana an'izy io satria lohataona le voatsatomoany taona zany le zay zany be amintsika malagasy zay lohatao zay maly zao avy ny orana anteny nisy ny varatra ny te efa tonga ny lohataona zany zay ny 12 septambra nanomboana ty fionam-be tao Fianarantsoa ity dia nisy ny fametrahana ny tsangam-bato ny fihavanana teo Tsaramandroso Fianarantsoa manamorona ny lalana mba ho tazan'ireo mpandalo sy mpivahiny rehetra sy ahalalana fa nanana fankalazana ny taona vaovao iraisana ny foko 2020 eto Madagasikara nanolorana ny vahoaka omby mazavaloha ho nofokena amin'ny tampihavanana nitoy tamin'ny fitsidiana ireo toerana manatantara tao Vohimasina sy ny valamena n'Andriamanalombe ao Isandra ary fampahafantarana ny tantaran'ny Fianarantsoa sy ireo vakoka amatsotoavina ananany tanàna ny fionana ny 12 septambra. Ny 13 septambra kosa no nanaovana ny vovonam-be ny Ray aman-dreny ara-drazana manerana ny nosy teto amin'ny renivohim-paritanin'ny foko Betsileo narahana varitra fampirantiana ireo vokatra mampalaza ny faritra sy ny arahana ny zara sy ny hinana ny nofokena amin'ny tampihavanana. Ny andro farany ny 14 septambra dia ny fidirana andapa tao amin'ny tranobe n'Andriamanalombe ny tany ao Nasandratrony sy namehezana ireo fehi-kevitra tapaka nandritra ny vovonam-be. Izay ny zava-nitranga tany Fianarantsoa nandritra ny vovonam-ben'ny Ray aman-dreny ara-drazana manerana ny nosy ka namaritana indrindra fa ny 12 septambra no daty tokana ary iraisana fa ankalazana ny taona vaovao malagasy. Any Tomasina indray zany no ankalazana ny taona vaovao iraisana ny 12 septambra 2022. Ireny ny fandedidinina no eta tamintsika tao anatin'ny fandarana mahenika tamin'ity takariva ity rivijery ajaina isorana anao tany tokatrano tany nahatra nijery hatramin'ny farany isorana ihany koa ireo teknisiana izay nikirakira ny lafiny teknika napitany sary napitany feo tany amintsika tany tsy adino misaotra n'ireo mpanao gazety sy ny mpakasary izay natotosa ireny fandedidina ireny. Izay no masaka azo natolotra rivijery ajaina mamy fotoananao indray ny fandarana mahenika ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.